Aminareo anie ry havana ny fahasoavana sy ny fiadanan'i Jesoa Kristy Tompontsika. Amen. Ny vavaky ny mila fanafahana. Ny vavaky ny mila fanafahana. Izany no asongadin'ny mofonainantsika anio, Salamo faha 40, ny andininy faha 11 hatramin'ny faha 17. Vakiana amin'ny anaran'i Jesoa manao hoe, Ianao Jehovah ô, aza miaro ny antranao tsy ho amiko. Aoka ny famindram-ponao sy ny fahamarinanao hiaro ahy mandrakariva. Fa manodidina ahy ny fahoriana tsy tambo isaina. Nahazo ahy ny heloko ka tsy mahay mijery aho. Maro noho ny volon-dohako ireny ka reraka ny foko. Aoka ho sitraky ny fonao, Jehovah ô, ny hanafaka ahy. Jehovah ô, faingàna hamonjy ahy. Aoka ho indray menatra ny mangahiahy izay mitady hanimba ny aiko. Aoka hiamboho sy ho menatra izay mankasitraka ahy ho ory. Aoka ho ankona noho ny fahamenarany ireny manao amiko hoe, Hia, sa koa izay? Aoka ho faly sy ho ravoravo aminao izay rehetra mitady anao. Aoka izay rehetra tia ny famonjenao hanao mandrakariva hoe, Ankalazaina anie Jehovah! Fa na dia ory sy malahelo aza aho, ny Tompo no mihevitra ahy. Mpamonjy sy Mpanafaka ahy Ianao. Aza ela Andriamanitro. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao no fahamarinana. Amen. Vavaky ny mila fanafahana. Izany no hitantsika amin'ity salamom-bavaka, salamo nataon'i Davida, izay mifono vavaka, mitoloko, mitaraina, mitalaho eo anatrehan'Andriamanitra noho ny fahoriana mihoa-pampana, noho ny fanamaivamaivanan'ny fahavalony azy. Araka izany dia matoky ny mpanao salamo fa Jehovah no azony itarainana, Jehovah no afaka mihaino azy, ka mametraka ny tenany ho tsy mendrika izy ka manantena ny fiantrana sy ny famindram-pon'Andriamanitra. Ilay fanetren-tena lehibe avy amin'ny mpanao salamo no fototry ny vavaka fitarainana ka anehoany eo anatrehan'Andriamanitra ny aminy manontolo. Asehony amin'izany fa miharihary sy mihanjahanja eo anatrehan'Andriamanitra ny momba azy, indrindra ny fahotany, ka dia miandrandra ny famindram-pon'Andriamanitra izy. Ao amin'izay iasan'ny famindram-pon'Andriamanitra ihany mantsy no afaka hanantena ny fanafahana avy amin'Izy Andriamanitra. Izay mahazo ny famindram-pon'Andriamanitra ihany no iasan'ny fanafahan'Izy Andriamanitra. Dia indro matoky ny mpanao salamo fa rehefa heniky ny famindram-pon'Andriamanitra izy, dia Andriamanitra kosa hiasa, Andriamanitra hanafaka, Andriamanitra hidina ka haneho ny heriny aminy. Ary dia aseho ao anatin'izany fa io Andriamanitra io mihitsy no mitantana, no miaro, na mitantana azy izay mitalaho, na mitantana ny fahavalony. Eto izao dia atodiky ny mpanao salamo any amin'Andriamanitra ny momba ireo fahavalony. Heverin'izy Davida fa anjaran'Andriamanitra izany, ary dia Andriamanitra no handray an-tanana ny fahavalo. Hitantsika ambara ao amin'ny andininy faha-13, faha-14, faha-15. Fa Andriamanitra no hampahamenatra sy hampangahiahy ireny fahavalo zatra manao ratsy ny tena ireny. Fa etsy ankilan'izay dia mbola eo amin'io Andriamanitra io ihany koa ny anandratany ny fanahiny ka dia ny fifaliany sy ny faharavoravoany rehetra noho ny fitodihan'Andriamanitra aminy dia mankany amin'Andriamanitra hatrany. Aoka ho faly sy ho ravoravo aminao izay mitady aminao, izay rehetra tia ny famonjenao anao mandrakariva hoe ankalazaina anie Jehovah. Ry havako malala ao amin'ny Tompo, tsy miankina amin'ny hakelezan'ny mpanompon'Andriamanitra na dia ory sy malahelo aza, dia ilay Andriamanitra miasa, ilay Andriamanitra mitantana kosa dia lehibe lavitra, lehibe lavitra noho ny fahavalo, lehibe lavitra noho ny olana, lehibe lavitra noho izay rehetra mampahory ny mpanompony. Ao anatin'izany ry havako malala dia mahatoky isika fa Andriamanitra miasa Andriamanitra. Andriamanitra miasa Izy ka azo antenaina amin'ny fotoana rehetra. Izany anie no hitantsika e, tamin'ilay Bartimeo jamba ohatra. Fantany fa izao Mesia izao no Mpanafaka, ka na dia mbola tsy hitan'ny masony aza, na dia mbola jamba aza izy, dia afaka nanandratra vavaka tamin'ny fanantenana, nangataka ny famindram-pon'Andriamanitra, ka nanao hoe, Mamindrà fo amiko Jesoa Zanak'i Davida ô! Ary izany no anantenany fanafahana ihany koa. Ny vavaky ny mila fanafahana, ry havako malala, dia vavaka izay mametraka feno ny fiainana eo am-pelatanan'Andriamanitra, mahatoky ny fitondran'Andriamanitra, ka dia Izy Andriamanitra mihitsy no hitondra azy ihany fiainany ary handray an-tanana izay rehetra ho sakana na olana na fahoriana sedraina. Ianao koa ry havako malala, et, mitoetra eto amin'ity tany be fahavalo ity, eto amin'ity izao tontolo izao feno fahoriana ity, dia mahatoky isika ny tenin'i Jesoa hoe, Ety amin'izao tontolo izao no ahitanareo fahoriana, nefa matokia, Izaho efa naharesy izao tontolo izao. Dia ho an'Andriamanitra irery ihany ny voninahitra. Amen. Hivavaka isika ry havako. Andriamanitra ilay Mpanomonjy sy Mpanafaka anay ô, hitanay maso, tsapan'ny tananay ilay fanafahana mahagaga nataonao eo amin'ny fiainan'ny mino, eo amin'ny fiainan'ny voavotrao. Misaotra sy midera, mankalaza Anao izay Andriamanitro fa efa nandray an-tanana anay Ianao tamin'ny lasanay ary ankehitriny sy ny amin'ny hoavy rehetra dia mbola hitanay, tazanay fa vonona Ianao. Koa apetrakay am-pelatananao Jesoa ny hoavinay rehetra. Mivavaka manokana izay Tompo ô ho an'ny vahoaka kristianina tsirairay avy, ho an'ireo izay ao anaty aretina, ireo izay ao anatin'ny tsy fahasalamana, ireo izay miatrika fahoriana, ireo izay miady sarotra mba entinay eo anatrehanao. Amindrao fo Tompo ô ka tohano fanahy mazoto avy Aminao, ampaherezo eny ampaherezo amin'ny alalan'i Jesoa Kristy Mpamonjy anay. Misaotra Tompo ô. Amen.